Fanidy fito. Nosoratan'i Razanabary Voangilalao Joséphine. Hovelomin'i Vanintsoa. Onimihaja Nirina. Anjariliva. Miaraka amin'i Arliva. Le Mec. Tahina Nantenaina. Ary Rija. Tovo Razanamamonjy no nandray feo. Anjariliva no nanantontosa. Vacances tsika dia ahoana? Zay ho any Majunga. Zay ho any ambanivohitra. Andray kosa ry reto a! Humm mba asio fiarahana farapiany aloha rangaha amintsika efatra mianadahy a! Afaka roa volana sy tapany indray ange vao hihaona e! Ka hoe inona ary ny atao e? Hum? K'efa hoe hanao sortie ho'ako. Aiza? Asa! Any amin'ny toerana mahafinaritra mbola tsy nalehantsika e! Ohatran'ilay tany Ampefitampaka ohatra. Zany hono ry reto a! D'accord amin'izany ve tsika? Hum? Miankina amin'ny ray aman-dreny raha avelany. Eii, izany ve dia mbola mila autorisation be amin'ny ray aman-dreny e! Zavatra mandeha maraina dia miverina hariva ko. Na izany aza. Dia tsy afaka ve za mino e? Hum? Fa aiza anefa no aleha e? Ka samia ary aloha izany miteny izay mahita e! Sa hoe hiverina any Ampefy? Aa! Mankaleo be any. Aleo any an-kafa any indray ka! Dia aiza izany? Mitondra sakafo tsika dia fakan-tsary. Dia mitondra JBL. Efa be programme ery Sonia zany. Oadray! Fa inona fotsiny ary ny atao any tsy hifaly ve e? Aiza aloha le any e? Ah, za mahita toerana e! Zany ve? Eh. Marina ve zany ry Eric a? Aiza lesy izany ry Eric? Any amin'izay toerana nanaovanay lasy tamin'ny efa-taona lasa izay. Tsara be aloha ilay toerana a! Misy alana sapin dia misy farihy koa eo ambany. Aiza? Izany ve? Sady tongan'ny fiara tsara. Fa afaky ny fiaran'lah ve nefa aloha any? Raha mandeha tsika dia ny fiarako ihany no entina ko! Ohatran'ilay taloha ihany ange izany e! Dia ahoana? Dia rahoviana ary no handeha e? Inona moa androany? Alarobia androany. Tony koa vao eo ny nianatra ko tsy mahalala daty sahady ve rangaha? Raha amin'ny sabotsy no mandeha manakory? Ah, nenay aloha tsy misy problème fa i Mino aloha anontaniana e. Tsy maintsy mbola hiteny an'i Neny aho. Izay no antony nanontaniako. Dia rahoviana anefa no heno ny valin'izany? Rahampitso lakamisy ihany ka. Hay. Ah, miora homanana ihany mantsy. Zay izany e! Mety izany. Eh, ndao hody ary ka. Allô, Eric? Aiza ny fotoana amin'io amin'ny sabotsy maraina io e? Andraso aloha, ahoana ny momba an'i Mino e? Afaka ve hono izy? Ie e, afaka izy ka! Navelan'ny mamany handeha ihany hono izy. Tsara izany. Aleo aty an-tranonay ny fotoana ary e. Tsy lavitra io. Sa ahoana? Aa, mety daholo izay atao e! Fa lazao fotsiny Sonia a! Za hilaza amin'i Mino. Okay ary e! Dia amin'ny firy moa izy teo? Amin'ny valo tsy maninona? Hay, ok, mety izany e! Zay mazotoa lah! Bye lesy Rajo a! Maman a! Hum? Mila vola fa andeha hanao sortie zahay amin'ny zoma. Zay izy zany? Za sy Eric dia Rajo sy Mino re e! Hum! Mba vacances dia hiaraka hivoaka faraparany. Hanao pique-nique izay. Dia aiza nareo no handeha? Any amin'izay toerana mahafinaritra hitanay ihany e! Sa hanaraka anay maman? Hum! Aferanareo tanora izany ko inona no idirako? Sady za nge miasa e, sao adinonao. Dia miasa sabotsy koa ve? Angaha amin'ny sabotsy nareo no handeha? Ie, mba miaraka amin'ny jeune re e! Ee, dia mahazoa fahafinaretana nareo fa za haka aina ato an-trano ka. Aleo za sy Martine irery no hijanona ato. Eny ary ko! Fa ilay vola nangatahako taminareo? Ohatrinona indray izany e? Ataovy 500 mille maman a! Oh ry Sonia a! Atao inona daholo izany vola be izany e? Hividianana sakafo atoandro sy fitsako re e! Dia jus hosotroina ihany koa. Fa angaha dia ianao irery no hiantoka an'izany e! Eric ange manam-bola e! Fa za ve dia hiantehatra amin'izay volan'ankizy ihany ry maman a! Sady hitanao ihany fa Rado tsy dia manana. Surtout Mino, sahirankirana. Dia mba mifamenomeno eo izany izay efatrako. Eny ary e! Andraso fa omeko anao rehefa avy miasa aho. Merci maman! Fa oay, saika adinoko marina. Inona indray e? Dia mba indramiko aloha ilay fakan-tsarin'i maman iny e! Hangalanay sary any. Hum! Dia tandremo sao simba fa lafo be ny nividianako an'iny an! Sady ilaiko be. Ok re maman a! C'est promis! Hum! Lasa ary aloha e! Bisous maman! Bisous! Mahafinaritra ery izany rivotra mitsoka izany. Eny oa, efa aty ambanivohitra ange tsika izao e. Ah, tena tsara. Efa niala amin'ny pollution an-drenivohitra tsika. Dia tena niova vetivety tokoa ny fahatsapana a! Ee, fa ohatran'ny mbola vitsy mponina ety e! Sady be ala be, be zava-maniry, be rano. Ety tsy dia be fiara mifamezivezy sy mifanaretsaka. Tsy be ordure. Izay no tena izy e! Mahafinaritra ihany aloha e! Fa noho ny asa sy ny fianarana dia tsy maintsy mipetraka ao amin'ny ville. Izay no mahamahay ahy hidina any ambanivohitra any amin'ny bebe anay izao. Fa aiza moa ny bebe anareo? Any Antsorobe any izy e! Fa mbola lavitra angaha lesy ry Rajo le toerana? Mahandrasa aloha fa aza taitaitra ianao e! Ho eo foana an'io tontolon'ny andro. Fa angaha kosa dia hijanona hariva be aty? Inona moa ny olana e? Fiara ange akia ny andehanana e! Na izany aza. Aleo mody aloloha ihany raha azo atao ka! Aza matahotra re ndry e! Tsy maintsy tafody amin'ny ora mety tsika. Hum, ohatran'ny misy fiviliana mianatsimo io aloha io. Ka eo indrindra tsika no hitsofoka. Hay! Amin'iny alakininina iny ve? Eh! Lalana secondaire eo amin'ny fito kilaometatra eo, feno alakininina sy kesika maniry. Dia mba misy tanàna ve? Tsirairay aloha aty am-piandohana aty e! Fa rehefa tonga any tsika tena mangina tanteraka. Ah, tsara izany e! Izay no ilainako. Tongotsika. Ay e! Tena mahafinaritra be mihitsy izy izany! Oay! Ah, midina daholo aloha e! Tsy maintsy ajanona eto ny fiara fa eto no malalaka. Hay! Tsika midina ery ambanimbany ery. Hoentiny any daholo izany ny entana? Eh, mazava ho azy. Tena tsy dia nisy fiovana izany toerana izany a! Izany ve? Fa taiza moa nareo no lasa? Tery ambany avaratra amin'irery sapin be dia be irery. Hay ve? Hum. Oay e! Tsara reto a! Andao aloha hidina ry Sonia fa aza lozana mihorakoraka eo a! Ka faly be aho fa tena tsara be kosa ange ilay toerana e! Tiako ery ilay izy. Tena tsara aloha e! Dia aiza lty izany farihy izany ry Eric? Atsy ambadika atsy. Tazana rehefa tafidina eny tsika ka. Andao. Ndao ary e! Ndao. Ah! Mety tsara kosa eto. Bozabozaka amin'ilay mitenoka malalaka azo ipetrahana tsara. Aa, aleo velariko ny lambahoany ary aloha e. Dia apetraho eto daholo ny entana rehetrarehetra. Ao, zay. Ie, ary alefaso aloha ilay JBL andihizana e. Dia iza ny hiara-handihy amiko amin'izay mozika izay? Humm, za tsy mahay an'izany rythme be izany. Ao tsika sy Eric e! Ao tsangana! Ary mahay mandihy be ity Sonia ity. Izay indray Rajo e! Talentanay letsy io a! Nareo ry reto a! Tena sempotra lah. Ao, avoay daholo le jus tsaka eo Rajo dia zarao a! Ok ary e! Lasa vetivety. Zay, Oay aleo. reto. Sakafo e! Tsara sady mampilendalenda be daholo ireto izy. Dia samia mandray dia mazotoa daholo e! Mazotoa daholo rehetra e! Eh! Aleo mba handehandeha hijery tanàna amin'izay fa avelao eo ry entana ireo aloha eo e! Tsisy maninona ve? Aa, tsisy maninona izany aty e! Andao aty aloha no handeha dia hijery an'ilay farihy. Hijery an'ilay farihy marina fa hilomano koa tsika rehefa avy eo a! Azo ilomanosana ve izany rano izany? Mazava ho azy. Humm, toa tsy sahy hilomano amin'izany aho ka. Fa nga moa Minou mba mahay milomano e? Oa! Zay! Rano no kilalao anay any ambanivohitra isaky izay midina any Rajo a! Ay! Mizaka trondro. Tantsaha tanteraka ange izay Rajo e! Hay ve? Mba tiako ho hita izany ambanivohitrareo izany. Humm, mbola ho entiko ihany nareo indray andro any raha te ho any. Fa zay koa ange mba manana ambanivohitra sy fianakaviana any ambanivohitra fa tsy nareo irery e! Zany a! Ieko! Fa any avaratra any e! Humm, Audrey! Fa maninona no toa mijanona ialahy ry Eric? Fa misy inona? Fa inona no dinihin'ilahy tsara ao e? Tsy haiko ho'a fa ohatran'ny hoe niova izany ity toerana ity. Tsy ohatran'ilay nalehanay farany taty ity. Fa niova ahoana lesy a? Inona no niova an? Ohatran'ny hoe voalamina sy misy mikarakara izany ilay toerana. Jereo anie iretsy fefy iretsy e! Dia irery zava-maniry irery, mihasina, miaviavy. Eny marina. Ohatry ny hoe nambolena tanan'olona tokoa ireo fa tsy voajanahary. Andraso hoe. Avia nge nareo e! Fa misy inona? Fa ahoana? Jereo, io ilay farihy. Misy plaque be mitsatoka eo aminy. Tsy azo ilomanosana. An? Fa ahoana e? F'efa nisy an'io ve letsy teo taloha ry Eric an? Hum. Tsy mbola nisy an'io izany teo. Mbola nilomano tsara tao ary ireo namanaiko. Mety vao haingana angamba io no napetrany teo. Fa inona izany no mety ho antony raha izany? Sao dia misy dobo-trondron'olona ary ao? Raha vao izany mantsy dia tsy azo aleha mihitsy satria misy tompony ilay trondro. Humm, tena izay tokoa ve? Ie, mahavoasazy mihitsy a! Aa, aleo tsy hisaratsaraka eo raha izany ka! Sao dia hidiran'andro aty? Andao hivily aty tsika e! Humm. Mitsofoka aiza izany lalana izany? Miakatra eto dia jereo. Tazana daholo ny ery ambany rehetrarehetra ery. Eny tokoa. Oay, tsara be. Oay e! Hitanareo ve ry zavatra hitako ry? Inona izany e? Iretsy e! Retsy voninkazo tsara tarehy maniry etsy aorianantsika iretsy re e! Jereo nareo anie e! Oay! Tsara be! Eny marina! Hakanton'izay voninkazo izany e! Tena misy isan-karazany a! Dia nokarakaraina nambolena koa ve izany ireo izy nareo sa naniry ho azy? Dia tena tsy fantatro tokoa letsy. Fa misy voninkazo dia ihany aloha amin'ireo. Misy ravinala sy hasina koa aza ko. Humm, fa za zany reto te haka sary aloha sady misy fakan-tsary nentiko aty. Zany ve? Aa. Ndao ary haka sary daholo raha zany ko. Ah, zao no atao e. Maka tsirairay aloha dia avy eo manao selfie miaraka daholo. Ndao ary e. Humm, dia za no haka voalohany aloha eto ambodin'ity raozy mena midoroboka be ty. Ao tifiro ary Eric a! Rehefa vita Sonia dia za ndray a! Etsy akaikin'ny ravinala etsy ny tiako. Ao ary e! Aleo hilamina aloha dia misesy e! Alaivo aloha Sonia ary Eric a! Avy eo mandeha tsirairay tsika rehetrarehetra. Tena tsara tarehy daholo le sarintsika jereo ny. Tsara be. Le fakan-tsary koa tsara be. Ah, firy moa letsy izany no isan'ny cliché ao Rajo? Ilay nalaintsika rehetra teo? Ndraso anie e! Isa, roa, telo a, 16 ny ato e! Ay, ampy izay. Andao amin'izay hidina e! Fa soa ny ato ange ohatran'ny tsy hita izay nalehany e! Ohatray. Fa nankaiza? Re amin'ny lalan-kely rianany ry izy e! Io fa miantso. Eric! Avia aloha vetivety! Aa! Tsy tonga eny fa mandehana lah Rajo a! Jereo izay zavatra ilaina any. Ok ary e, lasa aho zany aloha. Andrasanay sy Mino etsy ambody mimoza etsy a! Fa misy inona ry kala? Inona ny ataonareo aty? Jereo ny lany aty e! Zaridaina amidy ao anaty fefy kely. Oadray! Sady toa zaridaina hafahafa ity izy izany a! Tena feno karazana voninkazo rehetra ihany koa. Dia misy amin'ny pot. Fa ity izy toa ohatry ny feno bozaka tsisy mikarakara anie no mahagaga anay e! Eny hoa! Raha anah io rangahy tena vitako milay kolokoloiko tsara mihitsy a! Fa misy zanaka voninkazo tiako alaina rangahy reo a! Hamboleko amin'ilay zaridainanay ao an-tanànanay ao. Sady faly ery nge izao maman raha mahita an'ireo e! Hakahaka fotsiny eo ve? Hum, sao dia misy tompony ireo ka manahirana ka! Hum, andraso aloha e! Fa misy inona e? Ka ohatran'ny misy trano kay itsy tazako anatiny itsy. Trano? Eh? Aiza izany? Itsy e! Avia elah eto fa eto mahita azy tsara. Mifefy tamboho ivaiva. Dia jereo, misy voninkazo mandadina koa manodidina an'ilay trano. Fa mba tia voninkazo koa izany olona tompon-trano izany an! Ndeha handondona ao ary Rajo a! Fa aiza moa izany ny lalana miditra ao e? Hum, Sonia, fa trano marina ve aloha io e? Aiza izay varavarankely sy varavarana? Ohatran'ny misy varavarana re io takon'ny ravinkazo matevina be io e! Dia ity kay misy vavahady miditra makao ry ty a! Oh ry Sonia, dia tena hiditra ao tokoa ve ianao ity e? Sao dia mba. Vetivety fotsiny re e! Hangataka zana-boninkazo fotsiny aho. Na dia hovidiako aza ve dia tsy homeny? Humm. Tsy laitra dohika mihitsy koa ity Sonia adalam-boninkazo ity ka. Jereo ny rajo ange e! A? Voadidina laingo mena midorehatra be ny vavahady. Mahafinaritra be ny mijery azy. Dia misy sipreso koa. Sonia a! Ah! Sady manentoento be ny fofony. Tsy hitako ny hidin'ity vavahady ity. Hum, andraso rangaha antsoiko eto a! Ody ô! Ody ô! Aiza izay olona ô! Sonia, andao handeha ka! Tena tsisy mamaly ry Rajo a! Tsisy olona ao zany fa ndao andeha hiala eto ka! Humm! Aleo rangaha za tonga dia hiditra ao a! Aa Sonia a! Misy karetsaka anankitelo ngeza be reto. Vahako a! Aa hoa! Ary tena harafesina be zany rakaretsaka a! Andrekaky o! Vraiment! Fa maninona ny harafesina nefa misy olona mipetraka ao? Asa! Mahagaga anie zany e! Ah, hiditra aho! Aa andraso aloha ry Sonia a! Misy zavatra mipitika ange ireny e! Inona izany e? Jereo fa latsaka ao! Aiza? Hay! Efa hitako e! Fantsika. Inona? Fantsika rezatra be anankitelo. Fa taiza izany ireny? Tsy haiko. Nitsatoka tamin'ny vavahady angamba. Oh ry Sonia, sao dia mba misy dikany izany fa andao handeha! Manao violation de domicile ange izao ataonao izao e! Ohatran'ny tsisy olona koa ary ato fa mangina be ko! Dia ndao hiala eto rehefa tsisy olona ao e! Sady hafahafa aza zany! Tena marina e! Hafahafa maninona koa refa dia aza mampime eo ry Rajo a! Sady ohatran'ny miantso nge le Eric zany, andao mihitsy handeha ka! Eny re fa mandeha tsika fa alaivo sary eto ambavahady misy laingo mena midorehatra eto ary loha za e! Amin'le fakatsarin'i maman iny amin'lah iny atao. Aha, mbola haka an'izany indray ve ry Sonia? Ao rangaha. Tary tena efa sary be dia be no nalaina. Eo moa rangaha, vetivety fotsiny e. Ao, tifiro amin'izao paoziko izao. Alefa. Tena be dohika izany ra zazavavy tena. Ao haingana moa ry Rajo a. Tena. Ampio paozy roa hafa dia vita. Vita ihany ohatran'ny. Ao! Zay! Merci letsy Rajo a! Ary andao amin'izay ary andeha e! Ary io vavahadin'olona io nga tsy hidianao? Ah! Eh, marina tokoa. Tena mafy atsofoka be reto karetsaka rafesina ireto ry Rajo a! Ampio aho aloha. Ah! Tena tsy mba hikasika an'io aho a! Ndry ny te hanokatsokatra vavahadin'olona any. Tsia, vitako koa rangahy ty na hanampy ianao na tsia. Zay. Ahoana? Vita sa tsy vita? Sao dia heverinao fa malemy ary aho? Ary iza io rangahy lehibe miresaka amin'i Jeriko io? Oay, iza marina io? Toa ohatran'ny miady hevitra be ry zareo izany. Ee, manondro aty amintsika Erika dia mitodika aty koa ilay rangahy. Toa gaga sady tezitra be ilay olona. Fa misy inona ary? Rajo Sonia a! Avy haingana nareo! Fa misy inona? Manao ahoana ianao tompoko? Toerana tsy azo aleha intsony hono ety hozy ingahy Rafany mpiandry saha ty. An? Fa inona no nalehanareo akorotany? Fa naninona any nareo? Manontany anareo ange za e! Tsy saika hangataka zana-boninkazo teo ity namako ity, kanjo tsy nisy olona tao amin'ilay trano dia. Trano? Trano aiza? Io teneno ry Sonia fa ianao no nandeha tany voalohany a! Ka le le trano mifefy tamboho ivaiva nisy laingo mena io ny vavahady tompoko. Fa tsy naka zana-boninkazo aho akory fa aza matahotra ianao e. Satria tsy tao le olona tompon-trano na dia efa niantsoantso nanao ody aza aho dia. Diran-doza Andriamanitra Andriananahary ô! Fa inona ity nataonareo? Oay, tena tezitra be le olona. Ah, azafady re fa tsy tsy fantatray e. Miala tsiny re ra dada, hifonana e. Vita ny fifonana angaha? Loza marina! Angaha tranonao izy io sa. Tsy tranoko io, ary na za mpiandry saha eto aza tsy sahy manatona dimy metatra eny akory. Fa, fa ahoana re tompoko ô? Mba hazavao anay fa tsy fantatray anie e! Eny tokoa. Satria fasana io. Aa! Ahoana tsara hoe? Fasana io fa tsy trano. Ary tena fasana masidolo tsy azo akekezina akory fa taranak'andriana masiaka be zay no milevina nafindra ao. Herintaona mahery lasa izay. Andriamanitro ô! Zany ve? Taloha tokoa a! Tsy nisy an'io tao, araka ny tenin'ity namanareo ity efa tonga lasy tety telo taona lasa izay. Fa taty aoriana vao fantatra fa hay a! Tanin'andriana daholo iny rehetra rehetra iny, hatramin'ny farihy. Tsy azo lomanosana intsony, satria teo ny nanaovana joro namonoana omby ary nalatsaka tao anaty rano tao ny rany tamin'ny fotoana namindrana ny taolam-balony taty. Hay ve izany e! Tena tsy fantatray re ry Ingahy Rafany fa tena miala tsiny indrindra. Tena raha fantatra tsy nanao fananina izay. Tena marina e! Efa misy plaque tsy azo idirana ry fa nareo angamba tsy teo am-bavahady no niditra fa tamin'le lalan-tany kely manitsy taloha. Ie, tany mihitsy izay no niditra. Iny ihany no lalana fantatro mantsy. Tsy azo atao dia tsy azo atao! Zay ny anao ry Sonia. Efa miteny hoe andao hiala, andao hiala ianao mbola be dohika ihany. Haka sary kely aloha, haka sary kely. Haka sary? Taiza nareo no naka sary? Tsy teo tsy teo amin'ny. Taiza hoa? Ah, tonga dia teneno ry reto a! I Sonia fa tsy za e! Taiza? Teo amin'ny teo amin'ilay vavahady nisy laingo mena re. Naka sary teo amin'ny vavahady-pasana. Ah, tena loza. Eh, loza anareo ny anareo. Tena marina. Mifona re tompoko. Tsy fantatray hoe fasana. Tsy izaho no hifonanareo fa le andriana masiaka milevina ao. Ratsimandefitra. Ratsimandefitra? Hum, heverinareo fa moramora moa zany? Olona tsy azo ifonana fahavelony ve azonareo ifonana izy maty io? Nareo ange no nanaton-doza nanato-paty e! Nozimbazimbainareo ny fasany. Loza ty ry reto. De inona moa izany no atao amin'izany re ry Ngarafano? Ampio re izahay e. Ianao no. Hum, miala tsiny aho fa tena tsisy azoko atao amin'izany a! Indrindra izy dahy teny amin'ny fasana ireto. Ary aleo hazavaiko anareo tsara. Tsy nitsahatry ny nisy tadio sy avandra be ity teo aloha rehefa tezitra Ratsimandefitra. Mbola omby iray koa no novonoina nampitony ny hatezerany tety, valo volana lasa izay. Ary mpanandro telo faran'izay mahay no nalaina nanidy an'io fasana io. Zany ve? Fanidy fito. Izay no natao tao. Misy rojo vy impito mihodidina mamatotra an'io fasana io. Misy fantsika rezatra efatra mitsatoka amin'ny zoron'ny fasana efatra, ary fantsika rezatra telo mitsatoka eo amin'ny vavahady fitaratra mihoaka. Mbola tarehimarika fito daholo izany rehetrarehetra izany. Fa, fantsika rezatra telo teo am-bavahady hoe? Tena le fantsika latsaka tao izany. Maninona tsara hoe? Fantsika latsaka taiza hein? Tsy nisy an'izany e! Tsy nisy an'izany. Aza mandainga fa lazao ny marina a! Sao vao mainka ho loza eto. Ha! Teneno lesy Rajo a! Nivahan'i Sonia ny vavahady, nitsoahany ny karetsaka telo dia dia latsaka ireo fantsika rezatra telo dia dia niditra tao izy. Andriamanitra ianao! Ô Sonia a! Izany dia saika afeninao? Mbola saika handainga ihany ianao fa maninona moa no manao an'izany e? Zao a! Tonga dia ho eto mody io namanareo io! Haingana! Eto izy! Ho ento! Haingana mantsy ianareo fa hahita loza eto tsika! Oay! Misy rivotra be! Tena tadio! Jereo anie e! Tadio be! Mihodinkodina! Manantona antsika! Tandremo! Sonia! Sonia! Tena torana mihitsy sy niditra amin'ny tany izy. Sonia! Sonia, jereo ilay izy! Tonga dia vatao izy ireo dia ndao andeha hiala eto ah! Azafady Radada, tena miala tsiny indrindra re. Aa raha amiko tsisy tsiny ny zatovolahy fa raha amin'ny Ratsimilefitra, tena mivavaka ho anareo aho Herendoza. Fa raha ny amin'io zazavavy io aloha, kely ny finoako. An? Inona no tianao holazaina? Ny tiako lazaina, Manaraka azy ny aloky ny fahafatesana ny voainy, nantsoiny sy natolony tao. Aa, ndao lesy andeha ry Eric, andao andeha. Veloma ianao Radada. Veloma e. Mba horono daholo ireo entantsika ireo ry Mino dia eto any amin'ny fiara, azafady indrindra. Hein? Feno vitsika be daholo na le ampitsakafo teo nareo vilia rehetra. Aa tsy handray an'ireo aho ka! Hum! Vitsika ngeda be daholo. Kay, ary jereo tokoa reto izy. Tena mainty ranoray. Mamparikoditra. Rakotra tanteraka e! Tsy azo avela eo nefa ireo fa tsy maintsy hoentina manaraka antsika e! Kopay ny vitsika dia ahorony re e! Ampio mino Rajo a! Ok ok ary e! Nanahoana Sonia ao aoriana ao ry Sda a? Mbola tsy mahatsiaro tena foana ve izy? Efa mahatsiaro tena izy fa ohatry ny malemilemy be tsy tompon'ny tenany izany. A? Sady tsy miteny mihitsy. Zany ve? Misy azy ny reniny. Tsy maintsy ivavahana io fa tsy mety. Za aloha tena miala tsiny be aminareo fa za tena tsy nahafantatra mihitsy hoe hay nisy fiovana lehibe ohatran'izao io toerana io. Inona moa no tsiny lahy amin'izany letsiko? Elah aza tsy nahalala. Fa dia fo an'i Sonia mihitsy ilay izy teo e! Sahasaha be loatra izy. Tena tafahoatra loatra ny fitiavany voninkazo sy ny fakana sary. Dia tena gaga letsiko. Efa niteneniko ihany nge lesy izy fa ee. Za koa ity nitafajabaka nanaraka anazy tany. Aa tsy fotoana fifanomezan-tsiny intsony izao ry reto a! Fotoana iraisan'hina sy iombonam-bavaka izao mba hanafahana azy sy ny hanasitranana azy. Na tsika koa aza mila mivavaka e! Marina izany e! Tsy maintsy miray hina isika. dia aty amin'ny tranon-dry Sonia izany tsika no mamantana? Eh, tsy maintsy aty ko, ho aiza indray moa? Ay. Midina mino dia ampanenoy ny sonnerie a. Manahoana maman Sonia? Manahoana? Tonga angaha nareo? Eny tompoko. Ie, fa. Fa aiza Sonia? Io anaty fiara io izy ka. Izany hoe tsy dia salama izy maman Sonia a. An? Tsy salama? Fa naninona? Nianjera tany ve sa nanao accident nareo sanatria? Tsia ka. Tsy izany fa. Manahoana maman Sonia? Fa aiza Sonia zany e? Andriamanitro o! Fa maninona izy? Fa maninona ny zanako ry reto a? Aa tsy To, zany. to, to reraka be ty izy e! A! Ao aloha bataina mankany an-trano izy dia hazavainay aminao maman Sonia a! Ao letsy Rajo a! Ndao ara! Fa naninona re ny zanako Andriamanitro o! Sonia a! Sonia! Andray! Toa tena tsy miteny sady tsy mahalala olona mihitsy izany e! Ao lesy e! Ao! Ao! Ah, tonga dia ampiakarina any ambony ve izy madama? Aa, aleo eo amin'ny canapé amin'ny salon eo. Ay. Tonga dia hiantso dokotera izao dia izao aho. Eo ary e! Eo! Apetraho lesy. Zay. Allô? Docteur Cyril? Marary ny zanako dokotera. Tsy haiko izay nahazo azy tany am-pitsangatsanganana tany e! Mahatsiaro tena izy fa hafahafa. Eny dokotera, tongava ianao izao dia izao. Misaotra anao. Misaotra dokotera. Ho avy Docteur Cyril. Ay. Dia hazavao ahy amin'izay e! F'inona no nataonareo tany a? Inona no nahazo an'i Sonia? Ah, zao le izy maman Sonia fa tsisy afeninay aminao a. Zay mihitsy, aza misy afenina. Le toerana nalehanay, toerana efa fantatro taloha nilasianay telo taona lasa izay, tao amin'ny Tily e. Fa nony tonga tany anefa izahay dia niova be le toerana. Niova be ahoana? Lasa nilamina sy voakarakara izany le izy. Fa tsy fantatray aloha. Dia ohatran'izao no tohin'ny tantara nony avy nisakafo izay. Maninona tsara hoe? Narahan-dolo ve izany ny zanako e? A! Tsy hainay mihitsy Madame Julie a! Andray! Izay no tenin'ilay mpiandry saha tao fa izay aza tena kepoka fotsiny satria tsy nampoizinay mihitsy ilay izy. Miala tsiny re! Andriamanitra ô! Inona re izao zavatra izao e? Inona re ry Sonia ty nataonao a? Izay angamba ilay dokotera fa aleo aloha handeha ho vohaiko. Nanahoana izy tao Mama Sonia? Ahoana ozy ny dokotera? Tsy haiko fa lazainy fa crise-na epileptique ilay izy. Epileptique? Andro be nge izany e! Eny e, fa vao manomboka hono. Dia nasiany sérum io dia nitsondromy fampatoriana. Hay ve e! Ireto ny fanafody fa ity izao mbola ho vidiana. Aleo ary vidiako any amin'ny farmasia e! Ie, fa hono hoa, nisy an'ilay fakan-tsariko iny nentiny tany, aiza no nataony? Aty amiko ity re ry maman Sonia. Ay e. Ity ilay nangalana sary teo amin'ilay fasana. Eo e azafady e. Ity. Hita ato ve izao izany fasana izany? Tsy haiko fa mbola tsy nijerenay mihitsy aloha ilay sary e. Tonga izay dia nandeha. Andraso fa ity nge ity fotsiny no pihana tonga dia mivoaka io sary io fa tsy mila sasana e. Ay, ao ary hoe? Ie, izay no nahalafo nividianako an'izy ity. Ndraso pihako. Hitanareo? Io ilay sary. Oay! Io tokoa! Io tokoa izao ilay paozy voalohany nasainy nipihana. Dia io tazana tsara io ilay vavahady misy laingo mena. Ee. Dia, oay! Ary iny io manaloka be ao aorianan'i Sonia io. Jereo nge e! Ah! Inona tokoa io? Heno a! Ohatran'ny hoe alikaola lava be izany ilay izy. Sa ahoana hozy izy nareo? Heno a! Ee. Mandondona be. Fa efa nisy an'io izany tany e? Aa! Tsisy an'io izany tany ka! Vavahady ny tao aorianany dia voninkazo laingo mena. Dia inona ary io e? An? Pio aloha ilay sary sasany hoe jerena ry maman Sonia a! Mbola misy sary roa ao manko. Ao ary hoe e! Ireo ilay izy. Ilay sary faharoa izao an, mbola misy an'ilay aloka ihany. Io. Oay! Fa ilay fahatelo hoe jereo. Misy ohatran'ny tanana roa mainty be manarona ny lohan'i Sonia. Hitanareo ve io? Ie marina. Ee. Fa inona no dikan'io? Oay! Maninona Sonia? Andriakiako io. Fa maninona? Zanako fa mitsinitra be ny zanako a! Ampio aho reto a! Ao. Alina Sonia. Ao tazomy ny tanany aloha. Tsindrio ny tongony. Tsindrio ny tongony mama Sonia. Andriamanitra ô! Sao dia tokony tsoahina aloha ary ilay sérum fa voatsindrona ny tanany ange e! Aleo ara tsoahina e! Mandeha rà be! Iza fa tena hafahafa koa zany a! Toy ny mahita zavatra be dia be manodidina anazy zany aho. Zanako a! Andraso aloha hipetraka ka. Sonia! Rajo, fa maninona elah? Ça va koa nga lah zany e? Tsy tsy maninona ka. Tena henjana ity. Dia inona no atao maman Sonia? Reto a! Manao crise be ty. Miangavy aloha e! Mandehana aloha mba vidio ilay fanafody e! Sao dia io no ilaina hampilamina azy e! Aleo fa andeha ary aho e! Ee. Aiza ary fa andeha aho e! Dia ny andro efa hariva ihany. Sonia! Raha sanatria efa amidy ny farmasia dia tsy maintsy hitady garde aho. Ay, izay mihitsy e! Ity ny vola dia andana. Ae, lasa ary aho e! Sonia! Zanako! Alina Sonia. Eo izy fa mba tonitony. Tena mangana be sy lali-maso be ilay zanako Eric a! Tsy maintsy ho ampidiriko hopitaly any angambany izy. Reto ilay fanafody Maman Sonia a! Reto. Misaotra, misaotra akia Mino a! Fa za angamba hody aloha fa niantso teo koa neninay. Ay e! Rahampitso maraina be aho tonga eo mijery an'i Sonia. Ie. Azafady an! Ah, tsy maninona akia fa mandehana. Ny andro koa efa miha alina ange e! Za koa angamba hody hiaraka amin'i Mino reto a! Andao letsy a! Andao fa ohatran'ny tsy en forme koa ialahy io. Aleo za no hijanona eto hanambaina maman'i Sonia fa izy irery no eto tsinona. Misaotra e! Fa lasa aiza tokoa ilay mpanampinareo maman'i Sonia? Martine no nalefako congé fa marary koa ny reniny any ambanivohitra. Hay ve e! Ie. Ah, mampalahelo ianao irery sahirana eto. Ah, tsy maninona e. Sa hiverina ve aho avy eo? Hiera amin'ny neninay aho? Aa, mandehana mody fa Eric efa eo e. Za efa niantso ny zokinay ihany koa fa tsy afaka hody fa misy urgence hoa. Ie, tsy maintsy hiantso an'ilay anadahy mamanay ambanivohitra ihany aho e, Ranjaka. Izy mantsy mba ray aman-dreny mahafantatra an'izay tokony hatao. Marina mihitsy izany. Mety tokoa izany maman'i Sonia a. Fa aiza izy mipetraka? Any Talatan'ny Volonondry. Ah. Eny ary e! Andeha izay fa mirary fahasalamana tanteraka ho an'i Sonia. Dia mivavaka ho azy. Mahereza maman'i Sonia a. Misaotra ry rankizy a. Misaotra indrindra e. Andao tonga dia hiomana ho any amin'ny hopitaly tsika ry Eric a. Fa ho entina any ve izy? Aleo ho entina any izy e. Jereo vetivety teo ange ity izy e. Lalimaso be sy mangana tsy fantatra ho Sonia intsony. Ok izay re maman Sonia. Ekeko fa mafy tokoa izao nefa aza kivy e. Aiza ve ka efa impiry izy izay no nihetsika krizy. Ohatran'ny tsisy mandaitra aminy ireo fanafody nomen'ny docteur Cyril. Aleo entina any ka. Andao ary e. Soa fa mbola ao ny fiarako. Iny no itondrantsika azy. Ao anaty garazy nga? Ee. Nampidiriko ao fa andraso aloha avoakako. Fa amin'ny firy moa izay e? Amin'ny roa maraina izao. Ho ezahantsika mianaka bataina ve izy? Izy ngezangeza ihany mavesabesatra. Tsy maintsy zaka e. Nanahoana ary izay Sonia? Enga anie ka mba efa nisy fiovana izy Andriamanitra ô. Ah, tonga. Ary tsisy olona mamoha izy izany. Ah, tena tsisy olona angamba ao an-trano fa toa mangina be ka. Andraso etsy kilofiko. Eh, tena mihidy be ny trano. Fa lasa aiza? Aleo iantsoiko Eric a. Allô Eric? Manahoana Mino? Manahoana fa aiza nareo? Toa mihidy be ny trano ato. Aty amin'ny hopitaly izay. Zany ve? Ee, tsy nety maman'i Sonia fa nentina aty ihany izy. Nihetsika krizy matetika izy alina ko. Tena mampalahelo koa izany. Fa hopitaly aiza? Aleo fa atoroko anao e. Hay, andraso fa ho avy any aho. Eny ary e. Eric a! Mino. Dia aiza zareo amin'izao? Ao en réanimation izy niditra. Madame Julie ihany no mahazo mijanona ao. Fa angaha tsy mahatsiaro tena izy e? Indroa tafalatsaka tao anaty coma anie izy izao e! Andriamanitra ô! Tena mampatahotra izany. Sao dia, sao dia tokony hivavahana hoa izy e? Sa ahoana? Za koa ary nieritreritra an'izany akia. Fanampin'ny fitsaboan'ny dokotera. Fa ratsy koa ange ry Eric ka marary e! Marina ve? Malemilemy koa ny tenany dia manjavozavo ny masony. Henjana koa izany. Tena le izy da naka sary teny amin'ny fasana daholo ange zao ny voa e! Ka Rajo anie tsy naka fa nanapika e! Tohikan'i Sonia ny antony nahavoan'izy da. Fa efa ao anatin'ny fahavoazana miady aman'aina aloha izy izao dia aleo tsy manenjika isika na mandatsa fa mivavaka sy manampy azy ary no tena atao. Eny e, za nga moa mandatsa e. Ah, iny madame Julie fa nivoaka tao. Eh? Maman'i Sonia, manahoana? Tsisy fiovana e. Indrisy. Tsy maintsy atokana efitra izy fa mitabataba be manaitra an'ireo marary sasany rehefa mihetsika ny kriziny, rehefa mahatsiaro. Dia ho aiza nareo? Tsy maintsy salle payante. Eric a. Ahoana maman Sonia? Mba afaka matoky anao ve aho anaka? Aza matahotra ianao maman Sonia. Inona no ilana ahy? Alaivo ity volan'ny telefaonina ity fa mila vola maika. Omeko anao ny kaody. Tsy afaka mankany amin'ny banky aho. Eny tompoko. Ao fa ho alaiko e. Efa niantso an-dRazaka koa aho dia niantso an'i Martine hiverina hiakatra fa tsisy mikarakara sakafo any an-trano. Raha izay sakafo any an-trano foana afaka manao an'izany ange raha hoe tia maman Sonia e! Raha toa ka tsy afaka Martine? Tena mbola tsy dia salama hono ny reniny e! Nefa izaho ity tena sahirana, izaho dia izaho irery. Eto re izahay fa aza matahotra ianao e! Misaotra e! Vonona hanohana anao izahay. Efa nazavaiko an'i Neny. Izy aza malahelo be naheno an'izany. Izany e? Ie. Eny ary e. Aleo hitako eo fa alaivo aloha io vola io Eric a. Sady hividianana sakafo koa mantsy. Eny tompoko. Lasa ary aho. Nanahoana ialahy izany Rajo a? Tena tsy salama letsy ary Eric a! Tena nitsorika nijery an'lah taty mihitsy aho aloha fa tena tsy mahandry mihitsy ny saiko. Misy zavatra mandindona anah zany lty a! Dia raha vao sy mitory kely aho dia manonofy ratsy miverina eo amin'ilay toerana nalehantsika iny foana. Dia tazako hono ilay fasana ery alavitra ery. Dia matahotra be aho. Zany ve lty? Eny oa! Dia inona letsy no atao amin'izany? Ho entina any amin'ny dokotera koa ve ialahy ary? Aa, aleo mivavaka. Efa mivavaka ato an-trano aho. Hitan'lah io baiboly tsy miala eto anilako io? Io. Dia ahoana hozy neninareo? Shh! Ze reny kely ve letsy a! Inona no rarahiny an'lah? Lazainy fa sitrapoko hono nandeha tany ka zakao e! Hum, dada mbola tsy tonga fa any Maroantsetra. Henjana lesy izany. Tsy te hanaitra azy mihitsy koa aho ny tena marina e. Ny teny farany talohan'ny nandehanana manko herinandro lasa izay dia hoe alefany hanao vacances any Majunga any amin'ny anadahin'ny tompoko vaviny eny aho rehefa tonga izy. Humm. Fa nanahoana tokoa aloha letsy Sonia a? Mahakivy letsy a. A? Tsisy fiovany. Aiza? Midelira foana. Eny amin'ny hopitaly hono izy hozy izy mino? Ee. Toa tsy misy effet any aminy mihitsy izay fanafody atao aminy. Nga? Izy amin'io miha-mahia, miha-mangana, miantsoantso milaza fa misy manakenda sy ny sisa e. Tena ah. Film horreur letsy e, tena kivy ah. Tena henjana lesy izany. Dia inona izany ny ataon'i Madame Julie ao? Tena mampalahelo ahy indray lesy izy ka. Niantso an'ilay anadahin-dreniny izy. Mety ho avy anio angamba? Hay! Aa fa tena henjana letsy ity a! Tsy mbola nisedra zavatra mafy ohatran'izao aho. Tahaka izay aho letsy tsy nitarika anareo nankany ka tena nanenenako be vava. Tsisy tsiny lahy lesy ny amin'izany a! Aiza moa ny ahafantaran'lah? Hum! Izay lesy fa aleo handeha. Hamonjy an'i Madame Julia fa tena sahirana mafy izy ao. Eny ary letsy a! Dia mba lazao vaovao ihany aho e! Ok ary. Dia mirary fahasalamana letsy e! Mankasitraka indrindra. Tahin'ny Tompo elah. Misaotra lesy Rajo a! Bye Rajo a! Ok mazotoa. Fa maninona ary izany zaza izany no avelan'i Julie mitsakatsaka any amin'izany toerana misy lolo izany? Efa tsy misy fitandremana mihitsy ry zareo ao Antananarivo ao ka. Marina moa. Hum, tonga aty fa aleo antsoiko izy. Allô? Manahoana Julie a? Efa tonga eto Antananarivo aho ka aiza no tokony hamantana? Manahoana dadatoa a? Tonga dia aty amin'ny hopitaly mandeha fa tsisy olona any an-trano? Hopitaly? Hopitaly aiza? Andraso fa atoroko anao ny misy anay e! Dia mandehana taxi raha azo atao fa tsenaiko eo am-bavahady e! Eny ary e! Iny miala amin'ny taxi iny Ranjaka fa aleo atonoko eny. Dadatoa Ranjaka? Julie? Manahoana ianao? Manahoana? Misaotra dadatoa fa tonga. Tena mivadika ny lohako. Tsy hitako izay atao. Humm, tsisy fisaorana fa aiza ilay zaza e? Aty izy fa ndao araho aho dadatoa. Fa, fa inona anefa izany tsirambo nataon'ireo izany ry Julie a? Tena mahagaga mihitsy marina e! Ny ankizy ireny nandeha tany Ranjaka fa tsy fantatro a! Na ry zareo aza ange tsisy nanam-po an'izay zavatra hitranga koa e! Ao, mandrosoa fa ato izy, mandrosoa. Manahoana ianao ray aman-dreny? Salama se a! Fa izy no iza? Naman'i Sonia izy. Eny tompoko. Ry zareo no niara-nandeha tany. Ah! Nareo tanora amin'izao vaninandro izao a! Tena sahasaha sady be di-doha. Io matory io Sonia dadatoa. Ry razako ô! Sonia ve io? Eny ry dadatoa. Izao sisa ilay zanako. Tena henjana izany ry Julie a! Tsy. Sonia! Sonia! Avia Eric! Ny zanako! Dadatoa! Tazony izy Eric! Mihetsika indray. Mitsipaka Ao fa be tazomy. izy. Ah, eo amin'ny tongony tazomy fa mihetsika be. Nindrona azy e! Nindrona azy. Io ray aman-dreny tazomy tongony. Ah, ah. Zao ny izy ry Julie a. Eny dadatoa. Ny masoko izao no nahita ka tsotra ny teniko aminao. Hoe? Ho lany vola sy lany andro foana ianao hitsabo an'io eto fa tsy ho sitran'ny dokotera io aretina io. Aretin-dolo io e. Eny e, efa fantapantatro ihany fa efa tena narary ilay zanako dia tsy maintsy niantso dokotera ary nentiko taty fa tsy afaka ny hijery fotsiny azy eo aho. Ka io tsindrona sy fanafody omenareo azy io anie mampitony azy vetivety fotsiny fa tsy mahafaka tanteraka an'io ry Julie e! Zany e! Jereo nge ty izy e! Efa tena lany tanteraka le zaza sady mangana velona aa! Mijaly izy ka! Ka inona ary no atao e? An! Inona no atao fa tsy haiko intsony re Ranjaka a! Aa! Za tsy mahay mitsabo azy fa mahafantatra olona mahay manasitrana an'io aho ka! Iza izany? Iza dia aiza dadatoa a? Any aminay any avaratra any ihany ka. Ravelonandro no anarany. Afaro izy dadatoa a! Afaro izy tahian'Andriamanitra ianao e! Tsy maintsy ho alaiko any izy e! Mandehana re alaivo an'io ihany e! Omeko frais nareo. Ah, afaka alaintsika amin'ny fiarako izy raha ohatra mety ianao dadatoa. Zany ve? Ie, manana fiara Eric, nivezivezenay sy nitondranay anazy taty. Eny ary e, tsy tsy maninona. Afaka mandeha izao izany tsika? Ie. Manahoana daholo nareo? Ah, sady iny anie Mino namako eto. Manahoana akia? Mandrosoa Mino a! Ia. Fa mba hazavao amiko hoe ry se izany dia nalehanareo izany no nahatonga an'i Sonia voa mafy ohatr'io? Fahadisoako ilay izy raha ny tena marina dadatoa Razaka a! Za nitondra an'ireo namako ireo tany. Za no nahafantatra an'ilay toerana voalohany taloha. Fa dia efa nasesi-doza naninona loatra ry se a! Tsy nitovy an'ilay nalehako taloha ilay toerana fa niova e! Taloha tamin'izay nilasy tany dia mbola tsy nisy an'izany mihitsy. Za aza tena gaga. Mahatsiaro ny tenako tompon'andraikitra ihany aho amin'ny lafiny iray. Dia tena zendana ry se! Fa hono ahy. Eny ry dadatoa. Angaha nareo nitondra zavatra faty tany ohatra? Aa! Izany ange efa nampitandremana anay mihitsy hatramin'ny taloha tao amin'ny Antily e! Dia efa noferako mafy koa ireo namako talohan'ny nandehananay. Ny fady tsy maintsy tandremana. Tena zany mihitsy ka! Fa ny nahavoa an'i Sonia ange ry dadatoa le izy naka sary teo amin'ilay fasana e! Fasan'andriana Masidolo be. An! Ahoana tsara hoe ry se? Fa fa angaha moa tsy notantarain'i Madame Julie anao izany ka? Ny hany zavatra nolazainy dia hoe nandeha nitsangatsangana tany nareo dia niverina avy any no narary Sonia. Nihetsika ny aretin'ny andro be. Ka izay andro be izay mantsy no lazain'ilay dokotera Cyril taminy. Fa fasan'andriana taiza sy masidolo ahoana aloha e? Iza no niteny anareo an'izany? Le mpiandry saha? I Rafano? Tantarao amiko milamina tsara aloha sady mitandrina ihany se mitondra fiara a! Ao fa mihaino aho. Eny ary e! Ohatran'izao ny seho tany. Zany ve ry se no tena zava-niseho? Eny ry dadatoa. Tena zava-doza ange zany e! Tsy vitavita mora izany a! Nefa aleo aloha lazaina an-dRavelonandro daholo fa izy no efa zatra mamaha olana ohatr'izany e! Hay e! Enga anie ka ho vitany. Mivilisy eo amin'io lalan-tany mitsofoka miankavanana io. Dia any amin'ny farany any ny tranony. Ry trano milalotra fotsy tafo bozaka lehibe ry e! Eny ry dadatoa. Dadatoa Ranjaka, Eric, tonga nareo? Ie, ao an-dalantsara ao ilay olona. Ampandrosoy izy e, ampandrosoy izy. Mandrosoa anao Dada Ravelonandro a! Ie. Manahoana ianao tompoko? Oay. Fa maninona ary izy no mitsatoka tampoka eo an-tokonana eo dia banjininy tsara ny rindrina eo an-doham-pandrianan'i Sonia. Fa misy inona Dadavelo a? Tsy miteny ilay olona fa naka zavatra tao anaty paosiny fotsiny dia nafafiny teo am-baravarana. Izay izy vao niditra. Dia nafafiny teo amin'ny rindrina misy an'ny fandriana an'i Sonia indray. Fa, fa ahoana ry Dada Ravelonandro? Misy fanahy ratsy mandehandeha sy mieloelo ato amin'ny efitrano ato. Izany ve tompoko? Ianao ny reniny? Eny tompoko. Hafiriana izay no nankarary azy? Nanomboka tamin'ny sabotsy hariva ry zareo niverina avy any. Alarobia androany. Tena atomotra be ny fotoana Dadatoranjaka a! Fa, fa ahoana? Raha miherina ny andro nandehanany teny ka mbola tsy afakitsika io zaza io dia ho afotsika. Efa nafato ny lohany sy ny tanany. Tsia! Sonia! Ny zanako! Vonjeo ireo zanako Dadavelo a! Vonjeo ireo zanako e! Dingana be dia be no tsy maintsy mbola ataontsika a! Tsy maintsy miverina eny amin'ilay toerana nalehan-dry zareo tsika. Manao fombafomba na tiana na tsy tiana. Izany ve tompoko? Ehe, fa aleo aloha hosorako zavatra ny tongony dia mbola tsy afatony koa. Anio alarobia hariva mantsy. A, alarobia tsy miverina ny saika matoran'ny tongony ka raha vitany izay, tena sarotsarotra amintsika mamerina azy aty amin'ny taniny velona. Andriamanitra o! Vonjeo izay e! Vonjeo izay! Soa izany izahay mianaka fa nalady tonga a! Soa nareo fa nalady tonga fa araka ny teniko taminareo iny e! Nisy olona efa saika haka rahampitso maraina vao mipotsaka. Fa vao nitantara ianao Dadatoranjaka dia fantatro fa zava-dehibe kokoa miankina aman'aina ny alehanareo aty. Izay no nandehanako. Tena misaotra re ry Dadavelo a! Misaotra indrindra re ry Ingahy Ravelonandro a! Dia inona izany no tokony atao izao? Voalohany indrindra aloha dia tsy maintsy miala eto amin'ny hopitaly mandeha mody dia any manohana izay atao. Hiteny amin'ny dokotera aho izany e! Ataovy izay handresenao lahatra azy hivoahanareo eto haingana aloha. Hay e! Mino aho fa malagasy izy. Mahafantatra tsara fa tsy sitrana dokotera izao aretina izao. Eny ary e! Tonga ato an-trano ihany tsika. Dia ahoana, inona no atao? Zao efa hariva ny andro, maty ny masoandro mba tonga any. Noho izany tsy maintsy rahampitso vao maraina be zay sy Ranjaka vao afaka mandeha any amin'ilay toerana. Dia inona izany no ataonareo any? Aa, miresaka amin'ilay mpiandry saha aloha, dia ho hita eo izay zavatra teneniny. Satria tsy maintsy ho atao ilay fomba. Ka eo amin'ilay fomba izao no tsy nampiomana ary Ramatoa Julie a! Satria mety ho omby iray no vonoina angatahana tso-drano eo a! Izany ve? Ie! Dia tsy maintsy ekentsika izay zavatra atao eo, hanavotana ny ain'Ikalakely. Eny e! Atao ahoana moa rehefa izay no hahafaka azy e! Vonona re aho e! Atao rehefa izay no ilaina. Hitanareo amin'izany ny tsy maintsy ho fahasahiranana sy fivezivezena azo anay sy Dadatoranjaka any. Misaotra re tompoko, misaotra indrindra fa sahirana nareo. Manahoana nareo? Manahoana Mino a? Hay ve nareo efa nody e? Ie. Nijery anay tany amin'ny hopitaly angaha ndry? Ie, saika hiteny amin'lah ary Eric a. Ah, fa misy inona? Marary be koa nge Rajo e! Maninona? Nasainy niantso an'lah aho. Zany ve? Ie. Ary iza le Rajo? Le naman-dry zareo nandeha tany koa e! Izy no nanapika naka sary an'i Sonia teo amin'ilay fasana. Hay! Tonga dia alaivo manketo koa izy fa hiara hotsaboina i Sda. Dia aiza ilay sary? Omeo ahy aty. Ao anatin'ny fakan-tsarin'i Maman Sonia ao ilay izy. Sary telo no ao. Hay! Aleo tazomiko aty fa tsy maintsy dorana eto rahampitso raha vao manao ny fombafomba eny izay. Alohan'izay dia hoevohako miaraka amin'izy dahy eto aloha izay sary izay. Aza ataonareo vazivazy a! Eny re tompoko. Eny tompoko. Fa hono hoa, Erika ihany ve izany no hitondra anareo amin'ny fiara any sa handeha taxi-brousse nareo? Tena tsy maintsy izy angamba ny hitondra anay satria tena hivezivezy be hoa ka hatahoana ny fandeha taxi-brousse amin'izany e! Any an-tanàna any ihany mantsy izay no tsy maintsy hitady sy hividy izay zavatra rehetra ilaina amin'io ko izay ve hiakatra aty Antananarivo indray e! Atao ahoana ny fandroako omby avy aty raha hoe omby no ilaina? Tena marina izany. Ah, mangata-dalana aloha izany ry zareo andeha haka an-dRajo vetivety a! Ndao omen-dalana sy ary haingana a! Eny tompoko. Aleo hanaraka an'lah e. Mino a! Lasa ry zareo. Ampio aho Mino a! Courage Mama Sonia a! Aza matahotra fa eto aho. Misaotra. Efa mivavaka tsy mijanona aho. Nahoana? Ho voavonjy ihany ve ny zanako e? Manana finoana ianao Mama Sonia a! Ary tokony tsy hitomany ianao fa tsy mety ange izao e! Eny ary e! Efa miezaka ihany aho. Ary olombelona ihany aho. Fa jereo ange ity zanako mino e! Mivandravandra fotsiny tsy miteny tsy mivolana. Izy aza efa mba tsy manao crise be sy matetika intsony ko. Aleo hifantoka amin'ny fitsaboana sy ny fanafody tsika e. Ah, inona avy moa ilay hafatr'i Ravelonandro teo? Ah, hivoana isaky ny adiny iray izy da a. Dia ity rano ity ilay afafy isaky ny antsasak'adiny. Ary dorana ilay sary rehetra nalaina tany raha vao miantso eo Eric. Hay. Dorana ao anatin'ilay vainafo misy evoka. Mba ampahatsiahivo ahy retsy rehefa tokony ho atao izany rehetra rehetra izany fa efa tena boda ny lohako a. Eny re Mama Sonia a. Ary aleo aho aloha hanao kafe vetivety ho antsika mianaka a. Hay. Ianao toa tsy nisakafo mihitsy. Tena tsy mahatelina aho mino a. Dia inona no aina entinao mitsabo ny zanakao raha zany e? Tsy midina e. Sady raha marary eo koa ianao dia ahoana? Izao no tena ilana hery Mama Sonia a! Eny e. Hidina hanao kafe aloha fa efa misy mofo novidiako ao an! Misaotra re tsy mino a! Ah, tonga tsika. Ity ilay toerana. Teto izay no niditra. Fa toa nofefeny ny lalana. Eh, dia inona no atao? Tsy maintsy atao izay ahitana an-dRafano anio, na amin'ny fomba ahoana na amin'ny fomba ahoana. Ka hitsofoka handeha tongotra any izany isika? Tsy maintsy e! Andao hidina. Aa, andao ary e. Aty, aty ny lalana. Mihamora. Aleo za no eo aloha eo hitarika an'se fa se avy ato aoriana manoro fotsiny. Ay. Mahalasa lavidavitra ihany isika izay a. Andraso. Misy olona iny. Manahoana ianao ry Ngarafano a! Fa iza nareo? Ary inona no ataonareo aty? Mitady anao izay ry Ngarafano. Mila vonjy aminao izahay. Vonjy inona ny olanareo amiko? Tadidinao ve ity zazalahy ity? An? Tsy io ve le tonga taty niaraka tamin'ireo namany nanota fady ny fasan'Andriana Ratsimilefitra? Ee, Izy tokoa io le tonga taty tamin'iny saingy tsy izy no teny amin'ny fasana fa le vavikely iray. Marary mafy io zazavavy io amin'izao fotoana izao. Izay ny antony hanatonanay anao aty e. Ka sitraponiko, manaonao foana, fasan'olona no idikidirana, miantso lolo, ha! Tonga tokoa izy zaiko. Tsy vitan'izany fa nitsoahany ny fanidy teo am-bavahady. Ny tanora amin'izao fotoana izao raha tsy voa tsy fay e! Manimbazimba sy maniratsira. Tsy tiako izany teninao izany ry Ngarafano a! Samy Malagasy iray ra zao ihany tsika, iray tanindrazana, tsy fidiny an'ireo ankizy ireo izany satria tsy fantany, mba niteraka sy manana zafikely ohatran'ireo ihany ianao. Ka inona ary no tianareo ataoko e? Inona? Ampio izahay hanao fomba, izay ny antony hatongavanay eto. Fomba hoe e! Hahahaha! Inona moa mba hainareo amin'izay fomba e? Za indrindra no ilanay anao hanampy anay amin'izany e! Ianao no mpiandry saha eto ko! Ka manana ohatrin'ny nanaovana an'izany nareo e? Angaha zany vita mora? Manana an'izay ilainy zay ry Ngarafano a! Aza malady mitsaratsara olona ohatran'izany fa raha fomba malagasy hainao angamba mety haiko ihany koa! Ary raha ravinkazo fantatrao mety mba fantatro koa ny hasiny! Inona no tianao ho lazaina? Mpitsabo sy mpitaiza olona any amin'ny toerana misy ahy any aho. Ravelonandro ny anarako. Ary zanako ireo ankizy ireo. Hay ve! Tsara izany. Ka raha fantatrareo ary izany fomba izany dia ataovy e! Omeko alalana nareo, saingy voalohany indrindra aloha, misy ny hasin-tany nandingananareo an'ity toerana ity, dia aloavy amiko le izy, zao dia zao. Dia ohatrinona izany? 70 ariary. Tsy manindra fa alohanay e! Iny ary dia raiso. Lehilahy lehibe tia vola sy ratsy saina ity Rafany ity raha ny fahitako azy. Tsy mba mandeha am-pahamarinana sy am-pitiavana mihitsy. Eny ary, voaraiko ity fa misaotra. Hum! Dia inona avy ny zavatra ilaina? Omby vola vita vatony iray. Tantely velon-dreny iray litatra. Akondro iray lafatra. Labozia lehibe fito isa. Vatomamy gasy iray tanana. Fantsika rezatra fito isa. Rojo vy fito metatra. Gadana fito isa. Ary ary lambahoany vaovao iray ametrahana an'ireo rehetra ireo eo amoron'ny farihy. Aiza daholo ny ahitanay an'izany rehetra izany e? Tsy maintsy mandeha any an-tanàna nareo e! Tsy lavitra eto akory fa mizotra mianatsimo ao. Misy an'izay rehetra ilaina ao. Anontanio Neny Rasina. Eny ary e! Misaotra anao fa lasa izay. Rehefa miverina nareo a! Dia esory ary ajanony eto ny kapanareo fa tsy azo dia avy kapa ny farihy. Eny tompoko, voaray fa misaotra e. Somary manao hazakazaka madinika ihany tsika fa mandeha ny fotoana a! Sady andro no vonjena. Ndao! Fa hono ary Dada Ravelo a! Ampy ve ny vola hividianantsika an'ireo zavatra rehetra noteneniny teo? Ampy ka! Nampitondra vola misimisy ihany Madame Julie. Misy vola manko aty amiko raha sanatria ka tsy ampy. Dia atao ahoana moa izany ny fandroakana izany omby izany hatraty amin'ny farihy? Tsy maintsy mahita vatan-dehilahy ao tsika ho karamaina hitondra azy fa aza matahotra e! Aiza ary izany tanàna izany? Ireo, ireo manangasanga ireo, ireo tafo bozaka ireo. Ah! Eny marina. Ary toa tanàna kely? Raha misy ve ireo tsy 12 tafo? Tonga dia tadiavina faingana ny misy an'i Neny Rahazina fa maika tsika a! Ndao! Nanahoana ary izay no tiana alehan'ireny tany? Efa misandratra ihany ity ny andro. Amin'ny 11 atoandro izao. Tena mitaintaina mafy aho. Manàna finoana ianao dia mitonia Mama Sonia a! Tohizo foana ny vavaka sy ny hevoka ary ny famafazana rano. Mino aho fa efa tonga any efa ela zareo ary efa ao am-panaovana ny fomba angamba satria tamin'ny dimy maraina no niala teto. Taiza ny hatairako marina? Telefaoninao izany? Ie, i Eric ity miantso ity. Allô? Tonga dia dory daholo hono ireo sary rehetra nalaina taty, haingana, indrindra ireo sarin'i Sonia anankitelo teo amin'ny fasana. Hay! Dia manaova hevoka dia dory ao anatin'iny eo akaikin'ny fandriana nisy dahy. Sady miteny ianao na i maman'i Sonia hoe mandehana mandrakizay, mialà tsy manelingelina na mialoalo amin'i Sonia sy Rajo na aminay intsony fa miverena any amin'ny misy anao any mandrakizay. Ie! Voaray. Rehefa vita izay dia ariana any ivelany atsipy mianatsimo ny lavenona rehetra. Ie! Zay a! Ahoana hono? Ahoana hoy sisa Eric? Dorana daholo amin'izay hono ny sary. Izy rehetra. Ao anaty hevoka. Hay, mandehana ary alaivo haingana ilay vainafo any ambany e! Soa tsika fa tsy maty afo. Ie! Ty ary maman Sonia a! Aiza? Araraho faingana ilay hevoka. Ie, ao, ao. Zay. Ie, mety. Dia atao eo akaikin'ny fandriana nisy dahy. Aha. Aiza daholo ilay sary? Reto amiko reto. Aha. Tonga dia atsipazo ao anaty vainafo misy hevoka. Ay, zay. Aha. Dia hivavaka tsika. Sonia! Sonia! Maninona anao? Rajo! Tazomy Sonia fa za hitazona an-dRajo. Sonia! Ny zanako! Vonjeo! Sonia! Vonjeo fa tsy tominy ahy e! Sonia! Tsy tominy ahy! Aza manaraka azy! Aiza, aiza ity tananao fihiniko a! Sonia! Rajo a! Rajo! Sonia! Maninona anao e? Rangotomaso! Rangotomaso! Aleo fafazako rano. Sonia! Eo fafazo koa Sonia ry Mino a! Haingana ianao e! Zay! Iny, iny, iny izy fa lasa! Iny! Lasa Iny! iny! Mama! Sonia! Tezitra be izy mama! Oy! Maso mena be! Iza? Tezitra be izy! Iza? Tezitra be izy! Mirory ny tena! Mianjera daholo ny entana! Aza matahotra fa Sonia. Aza matahotra. Za a, andeha mafy rano ihany aho aloha. Inona izany feo mitrena be izany e? Karatoko amidy ny varavarana. Rarahako rano eto tokoa na. Zay, zay fa mitonitony. Nangina tanteraka. Sonia! Sonia! Vonjeo fa tsy mihetsika intsony ny zanako ry Mino a! Maty ve Sonia? Aza taitaitra aloha ianao mama Sonia. Ao hoe jereko izy. Ah, tsy maty izany izy fa torana angamba ka. Izany? Marina ve? Aoka sy hatsiaka haingana. Ao ary. Efa amin'ny 6000 izao. Ireny tonga mamoa vavahady ireny ry zareo mama Sonia a. Io mijanona io ny fiara. Izany ve? Ie. Aiza? Andraso vaiko ny varavarana any ambany. Tonga soa nareo. Nanao ahoana ny tany? An? Vita soamatsara ny tany na dia nanano sarotra aza e. Fa nanano sarotra ahoana? Fa nisy inona? Nanao ahoana aloha Sonia e? Dia nanao ahoana koa Rajo? Reo, tsisy naninona intsony fa tena reraka be. Oay, tena reraka be marina a! Tsy dia afaka miteny mafy akory Sonia. Ampisotroin'ilay rano nentiko iny izy dia asio siramamy. Tsy maintsy hamonoana koa ireo ankizy ireo mba hampody aina azy haingana. Ie, ka mba tantarao ary ny zavatra niseho tany re e! Vita soa ve ny fomba nataonareo tany? Milamina aloha dia mipetraha e! Tena ankona ihany izay vao vita ilay izy a! Tena savolaina tanteraka. Efa mahandro vary hariva izay aho. Ndeha aloha ampidino kafe e! Izany izao no ilaina. Aleo ataoko vetivety ary e! Ny zavatra niseho tany voalohany indrindra aloha dia tena tia vola be ilay Rafano. Izany ve? Nataony foana izay fomba hangalana vola taminay hatramin'ny farany. Nefa vao tonga dia efa nandoa hasin-tanana 70 ariary taminy. Izay no nalainy. Oadray! Avy eo izay an, mbola nasainy nividy zavatra be dia be hanatanterahana an'ilay fomba. Anisan'izany ny omby volavita, fantsika, rezatra, rojo sy gadana. Sy ny karazany e! Audrey, fa natao inona daholo izany e? Namerenana sy nanidina an'ilay fasana e! Tsy maintsy nidina fanindroany tamin'ilay novahan'i Sonia. Raharaha ange e! Io Ravelonandro aloha anontanio dia izy no manohy ny tantara ka! Soa aloha fa nitondra vola betsaka izay e! Tany amin-dRanjaka koa nisy vola ihany. Dia nahita an'ilay omby nilaina ve nareo? Eny hoa! Nahita izay tao an-tanànany ihany. Vatan-dehilahy efatra nikaramaina nandroaka azy mandra-pahatonga teo amin'ny farihy. Teo no nalatsa-drà. Iza no nandatsa-drà? Ary toa tsy misy miteny nareo fa mifampijery fotsiny e! Ka loza ange ny tany e! Fa nisy inona re re olona a! Rafano no saika hoe handatsa-drà azy e! Kanjo nitrifana tampoka ilay omby dia notroheriny teo amin'ny kibony Rafano ary natsipony tany anaty farihy. Maty tsy tra-drano. Andriamanitro o! Dia ahoana? Nifanenjehan'ireo vatan-dehilahy indray ny omby dia nafatotra e! Izay vao naka mpanandro hafa tao an-tanàna indray. Andray! Rahomba, io no nikaramaina vola be hamono an'ilay omby sy nanao fomba rehetrarehetra teny amin'ny fasana. Hay va re e! Tena mba loza koa izany ka! F'inona no nahatonga an'izany e? Tsy fantatra izay antony e! Mbola nomena vola be koa ireo fianakavian-dRafano fa tsy nanaiky. Efa ho 5 tapitrisa ny vola laninay tany. Aa, tsy maninona izay vola lany tany re rehefa vita soamantsara ny natao ka avotra ny ain'ireto ankizy ireto e! Ny vola fitady! Zao an, ataovy fady ohatry ny anabavy, fadin-dambo amin'amboa no mitsakatsaka sy mandeha any amin'ny toerana toy ireny, na fantatra na tsy fantatra. Dia tena mifona re izay e! Tena efa fay izay izao. Tena tsy hanoroa intsony fa manome toky anareo re izay e! Izay mihitsy. Ataovy mbola renin'ny sofiko ange e! Tsy misy mahakarakara anareo intsony fa zakao any ny anareo. Eny e! Soa lavo ahay hamindra re e! Soa kenda ahay tsako. Mino aho fa ampy lesona ho azy ireo izay e! Fa misaotra anareo Dada Ravelonandro sy Dadatoa Ranjaka a! Tena tsy ho voavaly ny nataonareo. Misaotra Eric a! Ndreto, ndreto mba misy falim-poko ho anareo telo mianaka. Raiso fa tena mendrika anareo. Ianao nga adala no za koa no toloranao? Tsy ray aman-dreny tokony hikarakara nga? Dada Ravelonandro omena an'ireny. Ty re Dada Ravelonandro a! Raha tsisy anao, maty ny zanako. Na tany amin'ny hopitaly aza izay lany vola be lavitra noho izao nefa tsy sitrana. Fa tsy afaka miandry rahampitso maraina angaha zany no zao alina izao no dia omena e! Fandriana zao no ilaiko. Hitady fandriana aloha fa tena lanaka be aho zany. Hay! Fohazo aho rehefa masaka ny hanina. Eny re, fohazinay ianao. Ento atsy amin'ilay efitra fatorianay anankiray atsy izy re ry Mino a! Hitako io re e! Ty re Rika raiso a! Omeko anao solon-dasantsy ty. Tena tsy handray an'iny ary Mama Sonia. Tena marina e! Fa nahoana re e? Hum. Ianao aza efa lany vola be ohatrinona ve tamin'ny ditra nataonay dia mbola omena vola indray ve izay e? Ditra angaha? Lasantsy ange no omeko anao e! Angaha mandeha rivotra io fiara io moa? Aa, ok re izao marina e! Mirary an'i Sonia ho salama sy hatanjaka haingana aho. Izay moa izany e! Eny ary rehefa tsy handray ianao e! Fa manomboka izao an! Ataovy toy ny any an-tranonareo ato an-tranoko. Dia raiso ho toy ny ray aman-dreninareo aho. Tsy vitako irery ny ady raha tsy teo nareo. Za handray anareo toy ny naterako ihany koa. Mitovy amin'i Sonia. Zany an! Misaotra maman Sonia a! Eny ary maman Sonia a! Manomboka izao an, aza misalasala raha misy ilaina, fa ny fahendrenareo kosa no angatahako aminareo. Eny tompoko. Eny re maman Sonia a! Manome toky anao izay e! Fanidy fito. Nosoratan'i Razanabary Voangilalao Joséphine. Novelomin'i Vanintsoa. Onimihaja Nirina. Anjariliva. Niaraka tamin'i Arliva. Le Mec. Tahina Nantenaina. Ary Rija. Tovo Razanamamonjy no nandray feo. Anjariliva no nanatontosa.